Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Malefaka hatrany ny tsioka avy atsimo atsinanana na ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Etsy andanin'izay ihany koa dia manjaka ny andian-javona ny amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany andrefan'ny nosintsika iny, indrindra ato anatin'ny 3 andro ho avy, ary maina ny andro amin'ny ankapobeny, afa-tsy any avaratra atsinanana no hisy ny orana malefaka. Etsy andanin'izay ihany dia ho mafimafy ny fitsokan-drivotra any amin'ny faritra Sofia sy ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Mila mitandrina kosa ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny morontsiraka atsimon'ny Nosy fa misy ny alin-drano vaventy. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina araka ny efa voalaza teo dia hisitraka orana malefaka ny faritra Sava, Antalaha sy Analanjirofo. Andrahona kosa ny andro ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana fa hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Hiseho izany aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany ary any Melaky sy Menabe. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho maina be ny andro afa-tsy ny any amin'iny faritra avaratra atsinanana sy atsimo atsinanana iny no hifandimby amin'ny rahona ny masoandro. Mahakasika ny Maripana indray dia tsy dia mihetsika firy raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao, 7 hatramin'ny 12 degre celsius no voatombantombana ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny any amin'ny faritra morontsiraka indray dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 22 degre celsius. Fa ny maripana midanika indrindra ho amin'ny rahampitso tolakandro dia 33 degre celsius no homen'ny tondro hafanana, 33 degre celsius araka ny efa voalaza teo, any amin'ny faritanin'i Mahajanga sy any Maevatanàna. Tombanana ho toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Gasikara. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Bangkok. Hibaliaka be masoandro any Milan sy Johannesburg ary La Réunion any. Hanorana tandrifin-drahona kosa ao Comores, Seychelles, Nairobi. Hifandimby drahona sy masoandro ao Paris sy Maurice. Dia izay ary no azo ambara indray amin'ny fandaharantsika ao amin'ity alina ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny nikajy ny kirakira teknika manome fotoana anareo amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.